Miarapa-tompo kilasy tompo vavy tonga sondray eto anatin'ny fandaharana Ankitsipo izay fandaharana rahina ajevitra eto amin'ny fety lavitry ny kolo isaky ny zoma alina tahaka izao. Ho any androany dia ny kolokolo izay mifamatotra amin'ny zava-misy henan'ny firenena ankehitriny, ny krizy fandraika amin'izay izay misy amin'izao fotoana izao, ireo no hitondrana ajevitra ato anatin'ny fandaharana Ankitsipo. Ho any androany izay nanasana vahiny roa eto amin'ny fandaharana. Vahintsika voalohany Maître Hajarakotson mpisolo vava hitantsika manaraka akaiky ny raharaham-pirenena ihany koa, ary mpiambana teo anivon'ny CST na ny filakevitra ambony momba ny tetezamita teo aloha. Miarapa-tompoka. Miarapa ny mpijery Ankitsipo sy ny mpandray anjara ny mission mahafinaritra ity. Vahintsika faharoa ihany koa Ramatoa Arletra Marson mpitsara raisam-pirenena rehefa niasa ny taonany maro tany ivelany. Vitsivitsy ihany koa ny toazy eto Madagasikara. Miarapa-tompoko. Mirabanao tompoko, miraban'ny mpiaino rehetra, mirabantsika rehetra zay amin'ny plateau. Eny tompoko, toy ny mazatra atao anatin'ny fandaharana dia naraka fanadiadiana isika mialohan'ny rosono anatin'ny ajevitra. Ministeran'ny fitsarana ireo solomavim-bahoaka sy ny vahoaka niaraka taminy. Fangatana fiaonana tamin'ny ministry ny fitsarana no atao, ary koa famalina ny antso izay nataon'ireo mpiasan'ny ministera dia natevin-darana ny tolona, saingy tsano ny teritery mahazo azy ireo. Dia zahay reto no tonga eto matoa zay tonga eto dia misy ny fiatson'ny mpiasa amin'ny tony ministera itony. Saratrangatanay aminareo anao zay resaka amin'ny tompona andraikitra ato amin'ity ministera ity. Ianareo dia afaka manaraka anay mijery amin'izay. Fa zay tsy maintsy miditra ao mijery hoe iza ireo olona izay tratry ny faneriterena, izay tratry ny tsindrajolena ao amina ministera. Noho ny tafiditra trano foana no hita, tsy nisy olona intsony tao amin'ny ministera. Tsy voavaly araka izany, ny fanontaniana tian'ireo solomavim-bahoaka apetraka amin'ny ministra tompon'andraikitra dia ny fampiarana ny lalàna ho an'ireo namono olona ny 20 avrily lasa teo. Aramato-ministra iangaviana mba ho valinao nakaiza ny vola dia mba valio sinina faratsinanao ao dia sambory fa mandainy izany. Amaranako ny teniko be ny namanay maty teny amin'ny 13 Mai. Nareo milaza fa anankiroa mateny zay nahita enina mateny nakaiza ny aminy. Avoany marina reto. Mandangy ary mbola mandangy filohan'ny Repoblika tsy malala menaka, tsy miala tsiny, tsy malahelo an'ilay maty, fa hoe mbola hoe basimborona ny teny. Ary milaza izy fa tsy izy nitifika. Za tompoko manana ny sary. Za manana ny sary na miaramila nitifika. Apo-portant satria teo amin'ny lalana ny vakiko, reo nitifitra reo na dia nandositra ny oatra vavady. Rehefa tsy tafanitra vavady izy, voakely nitoraka dia nitifitra izy. Taorin'izay, niroso teo amin'ny Jirama, namoaka ireo mpiasa ihany koa. Ny mpiasan'ny Jirama izay voalaza fa nahazo fampitandremana no ny fanehoana hevitra ka ho tapahana ny karamany. Tsy ekeny izany hoy ireo solomavim-bahoaka. Raha te handeha nareo manaraka anay, izay mbola te hiasa satria mbola mety ny fitantanan'ny Jirama mijanonao nareo. Fa zay dia mametoky anareo fa manana zo ny mpiasa rehetrarehetra. Mila n'izay taratasy zay monsieur le tsy fantatro ianao mila n'izay zay asehoy anay aloha hoe mitovy daholo ny amin'ireo satria manana zo mpiasa. Faharoa, manana proof izahay. Manana proof izahay fa nisy mpiasa mpitarika ny syndicat nitorinareo any amin'ny Ratsimandrava. Noho izany avoay izany. Fa maninona nitorinareo le olona. Avy eny amin'ny Jirama, nidina teo tsara lalàna teo anolohan'ny toeram-ponenan'ny mpiasan'ny Banky Foibe, mialohan'ny iazona ny ministeran'ny tontolo iainana. Vita izay rehetra izay vao niverina teo amin'ny Hôtel de Ville. Teboka maromaro amin'ny tsy fitezan-dara eto amin'ny firenena no voaresaka. Isan'ny nisongadina tamin'izany ny ZES, ny tsy fandriampahalemana, ny fiparitahana herongony sy ireo zava-matomelona eto amintsika. Fa nefa ny zavatra ataon'ny fitondrana ty tsy dendao na kolokolo izy amin'izao fa Autriche. Autriche avo be le vona, avo be mamofo antsika-olombelona. Iny ny zava-misy ka rarina atsika iady amin'izay fampanjakana ny Autriche efa tsy kolokolo intsony. Avo lenta noho ny kolokolo ty zavatra ty. Ka tsy maintsy miala iza. Ka tsy maintsy miala izy ndre dieny na halany satria io tsy lova, io fitondrana io fa ny nami ny fahefatsika io. Na dieny
zavatra nylovaina avy amin'ny tarana nylovainy fa tsy fahifangatsika sy metsy averinitsika tompony amin'ny tegnatsika tompony. Malagasy ray tsy mivoatra, malagasy près tanindrazana dia ray ihany. Zay ngely tsy mampisy an'le fihavanany, zay tsy mapetraka an'le firaisan-kina, zay mahatonga atsika mifampiolon'olona, zay mahatonga atsika tsy mifampatoky, zay mahatonga an'le firaisan-kina tsy mety tafatoetreto satria misy fanavaka vana, misy fanilikiliana, misy mpandrosoana, misy terena, misy anaovana asa, misy tsy vangina, misy tsy diana isan-kerinandro, misy tsy hitanao mihitsy tapitra ihany ny mandanao. Afa-Janoary amizay avelaony any taky, avelaony any anambarany haviny, avelaony any ietsika, dia enoy izay ambarany dia valio. Telo mitondra rongony, 20 gony. Vaovao azonay amin'izao rehefa noadadiana dia katikatin'ny lehibe ny faritra no nitondra azy any amin'ny faritry Iorombe. Dia efa misy olona voasambotra raha ny fantatra dia commandant iray amin'ny miaramila, dia misy adjudant anankiroa, dia anankiray zanaka jeneraly. Zay zany naporofona amintsika fa ny mpitondra ihany no mangalatra sy manodikodina manaova zavatra tsy mety eto amin'ny firenena. Ary ny vaovao eno dia efa misy manao intervention mitady fomba hamoahana ireo olona manao trafikana rongony satria androany ny déferment. Noresana manokana ihany koa ny ACC miandry ny valin'ny fitoriana sy ny fangatahana ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena ny rehetra amin'izao fotoana. Ray, roa, telo, laza vity io amin'ny zoma. Raha ohatra kasanatry efa nomena tamin'ilay mandeha ilay resaka le pacte de responsabilité, zava-dozany natao amin'ny dinafanina. Aeto dia mbola manafatsy ihany ampy le pacte de responsabilité tamin'ny voalohany, efa avertissement iny tiany tena goavana dia avadio zavatrafa dia ho hitanao vokany matoa. Amin'ny mahandro tsy fiasanany rapitso ny zoma ho avy izao indray no ifamotona ny solombavambahoaka sy ireo vahoaka rehetra mangetaeta avanovana. Isy ny fiarah-miainga amin'ny boriboritany tsirairay avy amin'ireo boriboritany enina eto Antananarivo ka eny amin'ny lapan'ny tanàna no fionany. Amin'ny 7 ny miara-miala any amin'ny arrondissement tsirairay, amin'ny 7 fotoana any misy sonomobile tsirairay ho an'ny arrondissement Anakenina mamonjy ny toerany manana fotoana amin'io azoma io. Tsika eto efa fantatra fa ho avy eto foana fa manana fotoana. Ireo namanareo mbola any fa miteny hoe vitanareo io fa zay mahatoky, aza miteny azantsony ianareo hoe fatongava. Rapitso andro tsy fiasana, andro fivavahana ho an'ny kristianina tsy misy ny zavatra toa eto fa ny amin'ny zoma zava-dehibe ho antsika. Iamafy araka izany ny fitakiana raha toka miziriziry tsy hametra-pialana ny filoha sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Ny any amin'ny faritra izay nanamafy ihany koa fa hanohy ny fitakiana na eo aza ny fandrarana navoaka ny governemanta. Isan-tarantsika izay ajevitra izay efa maro ireo rarahana kolikoly voalaza eny anivon'ny kianjan'ny 13 May hatramin'izao, hatramin'izay nisy ny hetsika izay ihany koa. Hitantsika ihany koa amin'ny fampahalalam-baovao samihafa saka isam-bolana amin'ny resaka an'izay kolikoly izay inona no azo ambara na ny hoe constat voalohany hitanareo vahina saina mikasika izay toe-zavatra izay Maître Atsarakodison. Raha ohatra ka iresaka ny kolikoly zany tsika dia zavatra horesahako voalohany indrindra angambany dia ny état des lieux. Inona zava-misy hatramin'izay teto amin'ny firenena. Nandritra ny prestation de serment ny président Rajaonaromampianina dia vetikevitra lehibe no lazainy sy naverimberiny matetika ary tena anisan'ny rotule ny kabary izay nataony na dia hoe copie-coller ary izy ny ady atao amin'ny kolikoly. Nefa vao nandeha amam-bolana vitsivitsy dia nanana olana natao amin'ny assemblée, natao tsy hoe baptême de feu fa baptême na kolikoly ny zava-nisy tao rotana amin'ny bureau permanent, tsangana bureau permanent vaovao. Misy sary momba an'izany ihany fa
tsy zay loatra ny dilantsika momba an'izay nisy kolokolo tao zany dikan'izay ateorina rehefa misy lalàna alefa amin'ny assemblée dia nalaza indrindra ara teto amin'ny firenena le hoe malety ateorina dia tsy nahazaka an'izay ntsony ny député tateorina rehefa anao an'ity lalàna momba ny lalàm-pifidianana ity dia nisy oronam-peo nandeha teny amin'ny réseaux sociaux tany a azo lazaina fa anisan'ny profo ilazana fa nisy ny kolikoly ary nandeha tany amin'ny HCC zany a io lalàm-pifidianana io dia miandry tamin'izany fotoana zany ny vokatry ny didy izay ho vokatry ny HCC efa nivoaka ara ny didy ny HCC no lavina tanteraka zany na amin'ny ampahany io didy izay nirasantsika io mahafalinana fotsiny miaratsiny mandeha anatin'ny saiko fotsiny hoe anisan'ny olona mahay lalàna indrindra eto Madagasikara ngamba raha kotomanana honoré sénateur ary président sénat teo aloha anisan'ny nandany aniny loi électorale iny mifanohatra amin'ny heviny lazay ny HCC ankehitriny membre ny sénat izy ankehitriny dia mandeha ny tolona eny amin'ny 13 mai tsy mampararery manao tolona eny fa misy député maro akoatra ny tim ihany koa misy indépendant dia nisy ny déchéance izay napetraka dia eo ampiandrasana ny vokatry ny déchéance io zany tsika zay tiako singanina fa tamin'ny 25 avril no napetraka ny requêtiny io déchéance io ny HCC dia manana délai de 15 jours amalinana io requête io tsy maintsy mistatuer ny HCC raha atao kajikajy androany le 10 mai no tokony hivoaka ny didy raha pitso zoma no hivoaka ity émission ity asa inona no avoakany HCC fa za dia miteny ankehitriny fa tsy azo ivalozana nge io article 167 io zava-misy tao anatin'le déchéance dia hoe rehefa tsy mipetraka ny HCC ny haute cour de justice azafady fa tsy ny HCC rehefa tsy mipetraka ny haute cour de justice dia misy ny déchéance azoko ikitiana ny filohan'ny république eto dia misy adihevitra foana amin'ny juriste momba nyity installation de la haute cour de justice ty naveriko mihitsy le fitenenana hoe installation fa tsy nomination zay ny ao amin'ny article 167 teto amin'ny tany sy fanjakana hatramin'izao tsy mbola nisy ny installation ny haute cour de justice tamin'ny fotoana nametrahana ny requête tamin'ny 25 avril zany hoe constaté zany fa tsy misy ny installation de haute cour de justice tsy maintsy mamoaka didy zany ny HCC raha ohatra ka tsy mitongilana ohatrany tamin'ny 12 juin 2015 namoaka ny décision 24 izy tsy maintsy midéclaré en déchéance ny président de la république ny HCC satria tsy misy ny installation de haute cour de justice resaka corruption tsika tsy fantatro zay zava-misy zay aloha amiko ny état des lieux Ramatoa ary lettre marsan sora tompoko marina aloha ny zavatra voalaza teo tena hita ny zavatra tena hita eto Madagasikara dia nisy foana ny corruption nanatentsika hoe nasiana armada mihitsy hiadivana amin'ny corruption teto Salam Bianco hoe ny pôle intégré etsetera hoe hiadivana amin'ny corruption nefa vomaika niemotra tsika ary amin'izao fotoana zao ny 145e rang ny amoa sur le plan international ny tena hoe tiako resahana eto efa ny 145e rang tsika amin'izao fotoana zao ty taona ty 2018 araka voalazan'ny Union africaine c'est l'année dédiée à la lutte contre la corruption nanomboka tamin'ny mois de février zay nivorina tany Addis Abeba ary tany koa filohan'ny république dia nanao engagement daholo c'est le chemin durable
vers la transformation de l'Afrique. Satria malaza fa ny Afrika no corrompu indrindra eto amin'ny planète. Dia zay natonga ny firenena rehetrarehetra Union africaine ny teny hoe andeotsika fa mamenatra loatra isika dia hiezaka anafoana ny corruption io ary zay voalaza hoe chemin durable vers la transformation de l'Afrique. Hoe Afrique transformée ny tedavina. Ary anisan'izany tsika tany tsika. Fa dia ny zavatra nolazaina tany dia manana an'izao zay, manana an'izao zay, manana an'izao zay. Nefa tsisy mandeha daholo ireo organe rehetrarehetra ireo. Zay vao ny faharoa dia miombokevitra aminy momba n'le hoe déchéance, tsy amerina le déchéance fa marina aloha fa misy zany. Zany hoe inona efa nanononona ihany zareo hoe atao installation toujours dia inona nefa ny hoe hevitry ny fanjakana tamin'izany fotoana izany hoe ho installena le izy ho atao zao. Ohatrany hoe misy karazany hoe move hoe fampandina drisa fotsiny hoe ho atsangana ny HCJ sa tena atao anatin'ny fony marina ny hoe anao an'izany. Zay hoe ohatrany voalazako teo hoe ohatrany lazaiko teo aloha hoe ohatrany misy commencement d'exécution move misy an'izany nefa tsy maintsy constater ny HC ny haute cour constitutionnelle ny tsy fisiny zany araka ny voalazany collègue teo ny tsy fisiny zany ohatra tsy maintsy constater zay zavatra tsy maintsy dinihany zay zavatra zay hoe ahoana marina ny hevitry ny filohan'ny firenena tamin'ny nanaovany an'io move tena anatin'ny fony marina ny hoe anao installation ny zavatra io. Dia tsy fata aloha zay ho ataon'ny HCJ fa araka le voalazany dia mampalahelo mihitsy satria mandeha araka ny hoe corruption tsika amin'izao fotoana izao. Corruption nge ny tena mampahatra firenena. Corruption nampisy crise. Tsy nisy ty crise ty raha tsy nisy ny corruption, tsy nisy mihitsy. Fa corruption natonga ny crise, corruption mampahatra firenena. Ary io ny tena adogoavana tsy maintsy ataontsika amin'ny firenentsika. Dia rehefa aveo ngamany cité exemple anankiray momba ny hoe ahoana natonga le corruption hoe foanana corruption dia tonga dia nyroso be le tany. Maître inona ny fanazavana azy hoentina mikasika an'izay miombokevitra amin'ny Ramatoa Ramarsan ihany koa hoe no azo lazaina fa crise ateraky ny kolikoly ny mitranga eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Crise ateraky ny kolikoly ny zava-misy hatramin'izao oui marina zany fa tadio tsara fa mahatonga ireo député ireo mirotsaka an-dalambe dia efa hitan'ireo zany fa efa mihoatra anyloha ny degré an'le corruption sy ny tsy fanaran-dalàna misy eto amin'ny tany sy fanjakana natomboka tamin'ny alalany hoe jerena ny fomba fanaovana tatitra anao tatitra amin'ny vahoaka ny député satria misy resaka code électoral satria nisy resaka corruption. Da théorina rehefa nandeha ny 21 avril dia nitifitra amin'ny maramila enina maty eo zany dia miova ny fomba fijeriny raharam-pirenena tsangana mara-ministry ny défense ny teny fa manana fanapa-kevitra izy nitsangana amin'ny préfet nanana fanapa-kevitra izy mandeha amin'ny ara-dalàna. Rehefa tonga ara ny 25 avril dia nametraka requête amin'ity resaka déchéance aty ireo député telo amin'ny fitopolo. Le déchéance dia niainga tamin'ny article 167 izy iny. Io zany misy le capacité pour agir hoe ao amin'ny article 167 io misy hoe toute partie justifiant d'un intérêt peut saisir les institutions compétentes. Les institutions compétentes raha ny lalàna ny jerena ny filohan'ny république dia tsaraina eo amin'ny haute cour de justice. Nefa rehefa tsy misy ny haute cour de justice dia milaza eo amin'ny alinéa 2 ny constitution hoe ny juridiction compétente dia ny HCC. Zany hoe eo amin'le capacité pour agir manana zany ireo député ireo hitory eny amin'ny HCC 167 mitenen'iny. Zay zany forme. Eo amin'ny fond dia miresaka momba ny fangatahana déchéance en présidence satria tsy mipetraka ny haute cour de justice. Amin'ny teny malagasy le izy tsy mazava loatra. Izay ny mahafinaritra amin'ny fisin'ny émission takan'izao mba ahafahana mitaiza ny sain'ny vahoaka
manazava ny vahoaka inona marina ny zava-misy averiko indray zany hoe tamin'ny 25 avril nametrahana n'io requête io au fin de défiance io tsy nisy mihitsy ny olona afaka milaza sy mijory eto amin'ny firenena fa nisy ny installation no cour de justice mazava be ny article 67 tsy nomination satria momba ny cour de justice ake efa fantatra daholo hoe izavy amin'ny article 136 izavy ny composition ny cour de justice e maro be izy ao efa nameny ny efa fantatra hoe reto ny ohatra hoe lehibe any cour suprême sy karazany fa ny amin'le didy décision 24 HCC D3 du 12 juin 2015 io de milaza hoe obligation de moyens 2015 zany io mois de juin zao tsika ary io le averimberiko foana efa na volana mai 2018 nametrahana ny requête averiko indray 25 avril 2018 zany hoe telo taona latsaka mbola tsy nisy installation le teny frantsay mihitsy ny tiako averina installation fa tsy hoe nomination de certains membres de la HCJ installation notre cour de justice no teneniny andiny dalàna 167 ny constitution io za zany de te hiteny hoe ray aman-dreny be no amin'ny notre cour constitutionnelle misy tena manam-pahaizana misy avocat ao anankiray misy mpitsara efa zatra raha ao maro be ny lehibe an'ny notre cour constitutionnelle dia mpampianatra droit constitutionnel anisan'ny mpianany monsieur Rakotoarsoa tsy mety amiko ny teny hoe jerevo monsieur Rakotoarsoa ny tokony avokanao fa efa olo dehibe efa président ana institution anankiray izy satria ny HCC institution fa za kosa dia afaka miteny amin'ny mpahay lalàna kely ana sy ny mpandinika ny raha fitsarana hoe tsy azo anaovana interprétation intsony ohatrany tamin'ny 12 juin 2015 ka namoahana ny atao hoe pacte de responsabilité zay tsy nisy fampiarana mihitsy nandritra ny telo taona zay izany nampiatra ny pacte de responsabilité hatram'izao tsy misy na premier ministre na président de la république sady tsisy napiatra ny pacte de responsabilité io nefa namoahana décision anankiray ngeda be teto amin'ny tany tsy fanjakana ny décision 24 io zany de miteny fa hoe obligation de moyens nataon'ny président de la république fa les moyens ave après 3 ans latsaka de mbola tsy mipetraka foana tsy installé foana na cour de justice zany hoe marina ny teniny madame Ramarson Arlette le teo hoe tena tsy finiavana mihitsy ve amin'ny filohan'ny république metraka n'le haute cour de justice raha ohatra ka jerena didy amandalana de za de mamaly hoe raha ohatra ka roa taona mahery telo taona latsaka tsy installé de finiavana mihitsy zany andika ny constitution rehefa finiavana le izy ampiaro amin'ny fotsiny zany ny article 167 tratra ny défiance izy ndiko ampina ngamany de hoe aloha apetraka amin'ny appréciation discrétionnaire andreo juge reo e aloha apetraka amin'ny appréciation discrétionnaire fa misy mifamarinana ianao de anasy isa mietreritra hoe tena nisy hoe ahoana ny intention tamin'izay fa raha jerena am'izao le lalàna de miombona aminao oui ampiko am'izay raha zay no fomba fijeriny madame Ramarson Arlette ray aman-dreny be koa ianao mahay lalàna de miteny ianao hoe pouvoir discrétionnaire fa za ndray de miteny misy pouvoir lié tsy maintsy arahany mpitsara satria texte loi constitutionnelle nge application stricte izy ty donc lié amina lalàna ny mpitsara rehefa mamoaka didy zany hoe misy pouvoir lié ao zany pouvoir lié zany fantatra zay tamin'izay amin'ny cour suprême le izy nge zay amin'ny cour suprême de rehefa tena hoe misy problème ohatra zany de on va au vote samy manana sainy za raha tany mba tany manana tany tena hoe samy manana sainy hoy zany sasany am'teny il n'est pas coupable du tout de gagabe moi je sens que dans mon fort intérieur coupable le olona de ohatra fahafantarako azy de hoe aloha apetraka am'izany ho hitantsika zay didy ivoaka eo ny anako de zay appréciation discrétionnaire satria ho zay hoe finiavana misy ve ny finiavana sa tsy misy rehefa tena sasany teny misy finiavana sasany teny tsisy finiavana mihitsy ao koa moa no manapahaizana amin'io raharaha io
dia amiko de zay apetraka amin'izany le ana fa tsy zany tsy afaka hiteny hoe marina na tsy marina ny zavatra io fa maleta aloha ny thème mandroany mantsy a de la corruption za zany amin'ny avocat tsy teny mihitsy na hoe misy inony fa averiko fotsiny zany hoe ialako le pouvoir discrétionnaire misy le pouvoir lié a thème mandroany corruption biteo sy avocat-ny HCC zay fa za tsy miteny hoe misy corruption tsy tsika sy anao tsy miteny hoe misy corruption na tsy misy corruption zay raha mitranga ny ivelany ihany koa raha misy ireo fihetsiketsehana na hoe ataontsika fotsiny hoe suspicion de corruption amin'ny tompon'andraikitra na filoham-pirenena na ministra ny ivelany dia miazakazaka mifametram-pialana nylay tompon'andraikitra voazongozona amin'izay na ataontsika hoe mbola suspicion fotsiny ary io misy any ivelany zay manahoana eto amintsika ianao efa tsara resam-pirenena ihany koa zao no fantatro io lutte contre la corruption io arakaraka le tanàna arakaraka le toerana misy za zao niasa mafy tany Rwanda dia any président Kagame tena hoe olona tena olon-dalàna be le izy ary olona manana finiavana mihitsy volonté politique hiady amin'ny corruption volonté politique des gens teneny rehefa hoe 1 million no la maty tao amin'le tao Rwanda hoe ny olona raha teny le Rwanda va être rayé de la carte ça n'existe plus satria efa teny efa maty tanteraka le toerana de ozy Kagame hoe tsisy afa-tsy tsika ihany no afaka amonjy ny tena atsika ny any velany tsy amonjy atsika fa andao izy ifankaty andao tsika hiady amin'io corruption io satria corruption mampahantra ny firenena corruption ngena tonga ny hoe corruption mampahantra Madagascar corruption avolenta avy any ambony modimody aty trondro kely madinika aty no enjena sazina sy ny karazany kanefa ao ambony ao dans tous les domaines azafady dans tous les domaines de misy corruption ambony ao ary matoa mahantra Madagascar matoa tsisy mandeha amin'ny laoniny ny amin'ny corruption zay mahatonga ny hoe zay miaraka amin'ny association dimapolo angamany hiady amin'ny corruption amin'ny titonty rehefa manomboka zay fa miasa mafy amin'izay fa iverenako zany le teo dia izy ny teny hoe andaontsika ho izy hiady amin'ny corruption rehefa niady amin'ny corruption ny Rwanda izay tanany efa maty efa netreretany hoe disparaître de la carte tsy misy tsony izy ny tany voalohany indrindra eran'ny Afrique voalohany indrindra et c'est le plus bel exemple qu'on donne partout hatramin'ny banque mondiale hatramin'ny transparency internationale dia miteny tsy mbola nahita ohatran'ny Rwanda atsika ary amin'izao fotoana izao na dia taty amin'ny arina be taty hoe anisany hoe corrompu indrindra eran'izao tontolo izao dia lasa izy niakatra ny dépassé any rehetrarehetra il est 3e dans le monde amin'ny tanàna madio indrindra eran'izao tontolo izao zay ny ao anatin'ny foko zany dia zay fa tsika malagasy hoe tsy havita an'izany satria ny corruption c'est au quotidien ici au quotidien vao mivoaka ianao dia tsy maintsy mitondra vola kely raha vao hoe andeha acte de naissance nandro zany nefa vola tokony hoaninao iny dia tsy maintsy atraty ambany ka hatrany faratapony iny vola tokony hoaninao iny dia tsy maintsy omenao satria tsy azo ny acte de naissance tsy hanina raha tsy manome vola kely ohatr'izany koa ny anao dia fa ny mpitondra automobile sy ny bus sy ny karazany dia tena leo tapona mihitsy tena hoe mahantra dans tous les domaines dia zareo zany ohatr'izany dia tena hoe le vahoaka niaraka tamin'ny filohan'ny république niara-niady tamin'io zavatra io ary zay napanakarena tena tiako anina tsara zany tiako tsindriana mafy zany zay ny napanakarena zao tafavoaka amin'ny fantrany izy tafavoaka amin'ny rehetrarehetra izy ary tanàna mahafinaritra tany tamin'ny taona 2001 dia tena militomany satria 42 to exposition eran'ny tanàna verina taty amin'ny 2013-2015 tena efa tanàna ngeda be tena hoe le plus beau pays un petit Suisse de l'Afrique ao izy ihany no inona no zay corruption zay ny vision voalohany président Kagame tamin'io ary zay ny vision nay miaraka amin'reto association be de rehetra andaontsika mba hiady amin'io mba hiverina satria io ny tena ary zay mahatonga an'io zavatra c'est gangrène le izy avy tsy aty ambany ihany aty ambany petapetana fa ny ato ambony ato ao ny tena misy azy mbaraky ny zay ny impunité zany
dia tsy mirarano filohan'ny république dia misy ny impunité fa raha tsy nisy zany tsy nisy ny impunité sy ny karazany dia natafavoaka atsika malagasy tsy tafavoaka amin'ny arena tsitsika satria misy corruption tsy tafavoaka ny justice satria misy corruption lasa vengeance tsy tafavoaka amin'ny rehetrarehetra mihitsy tsy tafavoaka satria misy corruption ary manomboka amin'ny ambany indrindra ka hatramin'ny ambony indrindra fa zao no tokony atao ty ambony indrindra ty ny corruption aty ambony aty ohatran'izao zavatra mitranga zao tokony petana mafy dia mafy mihitsy mba atao exemple any ange ny ohatra hoe ny maramila ny polisiany manao ny manadio ny corne 200 policiers voaingakaingana ndroasina ahoana zay petahana mafy dia mafy zay tena hoe isy ina moa sanction exemplaire tsy vitan'izany fa isy hoe tena hoe organe tsika nge manao organe fa tsisy mandeha daholo satria misy corruption koa le organe nangatsy loza ao ny bianco ka ao ny bianco tsy omena ina moa tsisy tsy omena fahefana hitsara ohatra dia avy eo ty ihany no azonao anaovana enquête dans tous les domaines mihitsy raha tokony hoe diovina dolodolo ny domaine rehetrarehetra ary manomboka amin'ny filohan'ny république ingane ka ny malagasy hifidy filohan'ny république tena hoe tsy tian'izany corruption zany fa tena manana volonté politique miaraka amin'ny vahoaka hiady amin'ny corruption tsy azo divirana ve zay kolokolo zay eto Madagasikara amin'ny andavanandrom-piainantsika ya andavanandrom-piainantsika ameko exemple anankiray ianareo dia tena hoe mahavaky fo mahavaky saina Madagasikara dia ilona anankiray mbola tsy niady tamina firenena ivelany na Comore na Maurice na Mozambique na Afrique du Sud tsy mbola niady isao ny firy nisan'ny généraux eto amintsika eto colonel ony 700 atao inona daholo rehetrarehetra eo raha izay fiainana andavanandro tamin'ny 21 avril nanao fihetsiketsehana ny député 73 momba ny fiovana dia darofana lacrymogène dia nantifitra balle réel nefa ny herinandro talohan'izay na 10 andro talohan'izay misy député anankiray HVM John Nelita nanao tatitra tamin'ny vahoaka navela tsisy darika lacrymogène tsisy balle réel dia mbola hanaony izy fa amin'izay fotoana izay asiana mpanakanto raha izay faharoa manarakaraka an'izay nisy raharaha tena navesatra be teto amin'ny tany sy fanjakana raharaha Claudine ahoana moa corruption resahana fa tsy ampy corruption io misy le trafic d'influence misy concussion izay andraikitra tanteraka ny bianco sy ny chaîne pénale ahoana moa no izy ahafahan'ny olona anankiray ny organiser tsy anona anarana fa fatany rehefa miteny eto ahako ny organiser etsika ray ngeda be ao afianaratsoa dia miteny hoe avoay Claudine nefa mifantatra zao fa inona nampikatra Claudine corruption dia lazaina fa hoe manao etsika satria ny Betsileo tsy manaiky ho gadraina ny Betsileo zany rehetrarehetra zany tokony tsy le corruption ihany zany ny dinihana fa le hoe ohatranahoana marina ny fampiarana ny lalàna eto Madagasikara le principe d'égalité aloha anisan'ny principe généraux de droit zay tsy voakitika mihitsy eo zany dia rehefa mandinika an'izay dia atopoko ny masoko aneon'ny prime ministre ianao ange no tokony hijery an'izany rehetrarehetra zany mandahatra ny fiainam-bahoaka ny exécuter jugement ohatra anankiray io corruption resahantsika hatramin'ny oviana moa président Ravalomanana tonga teto Madagasikara 2014 octobre moa sa novembre fa 2014 ny asan'ny prime ministre dia hoe manao notification ana arrêt rendu par défaut fa maninona na 2014 ka hatramin'ny 2018 tsy vita mihitsy ny notification ny condamnation ny président Ravalomanana tsy mandeha fiainam-pirenena rehefa ohatr'izay zany ny fitantanana zany hoe misy soupçon de inona ao ambadik'izay alors ngamana tsy hiteny hoe corruption fa tonga dia ataoko banky tokana le izy hoe tsy fahaisa mitantana
zavatra kely madinitsika oatra zany a fiainam-pirenena sy fiainana vahoaka dia fa afaka hitarafana ny corruption zany eto Madagasikara. Tsy lasa lavitra mihitsika be da be le film documentaire nojerevantena momba ny Rwanda dia tena mahavariana fa le firenena fara zay tena rotiky ny ady aiza misy azy amin'izao fotoana zao farany madio indrindra io firenena farany mandroso. Nisy fotoana zay na dia mivoaka dia nandalo tao Ethiopie tamin'ny 1900 ela be tany anisan'ny mahantra indrindra misy ny kere indrindra aiza misy Ethiopie amin'izao fotoana zao tena lavitra aloana Madagasikara nefa sady nisy kere zany a famina Rwanda nisy ady rotsoroka fa ny eto amintsika sady tsisy kere goavana be ny ohatran'ny Ethiopie fa misy kere kosa tany atsimo tsy nisy ady teto fa tsika voamaika miempotra fa tsy mandroso satria sady misy corruption misy ny tsy fahaiza mitantana normal ankehitriny raha mitodika amin'le thème tsika corruption sy ny fiainam-pirenena zany conjoncture actuelle rariny sitsiny raha ohatra ka manao an'io hetsika io ireo député izay tsy nandray vola zay fahafantarana andreo amiko aloha dia izao système pourri eto azafady pour le terme dia mahatonga mauvaise gouvernance raha vao misy corruption io dia tsy mety tsy misy mauvaise gouvernance araka ny voalazany teo zay ny zavatra mety amin'izao fotoana fa ny zavatra tokony atao dia tena hoe razena mihitsy ny zavatra rehetrarehetra ifidy filoham-pirenena ianao dia mba hoe olo marina olona tsy mpanao corruption no amin'ny anio olona hiaro anao vahoaka zony vahoaka zony vehivavy zony ankizy fa raha tsy zany dia tena hoe virena tiantsana Madagasikara tsy ho tafavoaka mihitsy sika ary tsy afaka hitsangana ntsony mihitsy raha ohatra ka mbola hoe zavatra hoe filoha tsy hiady amin'ny famarina tsy hiady contre la corruption no fiditsika zay ny hoe vision ny Kagame zany dia izay koa anatin'ny zavatra zay ataonay visionnay koa zay amin'izao fotoana zao amin'le reto inona moa izy ONG dimapolo zay miara-miasa aminay andao rery vahoaka hiady amin'io fa tena miverina volantsika aroa tafavoakytsika zavatra tsotra dia tsotra le izy ny tenako dia anisan'ny niady tamin'le hoe Antsakabary hitako hoe tsy mety le Antsakabary dia efa niteny tamin'ny mois de février mars zay hoe zavatra tsotra ngeo no fanaovana n'io famotorana io antanio fotsiny izy ampolisy teo dia jerevo inona ny ordre de mission dia ampidiro amponja daholo zareo en attendant hoe anaovana famotorana dia vita nge io nefa zao nitarika firy taona zao mbola tsy vita akory ary dia ny faranay dia nitory tany amin'ny conseil des droits de l'homme zay hoe misy finiavana politika mihitsy na finiavan'ny président na finiavan'ny fitsarana tsy hanao n'io raha io ohatra zany dia taiky fotsiny ange zany fa na ny fangalarana ny tanin'olona na ny fandrodana ny tranon'olona etc miditra dolodolo ange zany corruption zany aiza ve dia olona mbola matory ao tranonao dia tonga dia hoe alana ny varavarana alana ny zao dia atsipany ivelany izy misy zavatra matoa misy an'izany fa kasika an'izay indrindra tsy ho ampy ny adiny ray ananantsika hitondrana jefitra raha hitanisan'ireo trangana kolokolo eto Madagasikara misy ihany koa ny ampamoaka sy ny famoahana dossier izay ataon'ireo solombavambahoaka eny amin'ny 13 mai amin'izay resaka kolokolo izay inona marina raha voalaza teo ihany koa hoe maro be ny rafitra misy eto amintsika fa tsy hita izay vokatry ny asany mba tsy ho resaka manidina na hoe abstraction fotsiny ilay ady amin'ny kolokolo ahoana marina ny tena hoe afahana miady amin'io na hoe mifidy ihany koa ny filoham-pirenena tsy manao kolokolo satria tsy misoratra ety amin'ny andriny izay hoe za tsy manao kolokolo mety ia ozaraiky roa ny fomba famalina ny fanontanianao momba n'le hoe ahoana ny atao ialana amin'ny kolikoly amin'ny fiainana andavanandro dia faharoa ahoana ny atao momba ny firenena edivana amin'ity kolikoly ity mpisolo vava ny tena avoka miasa ao amin'ny fitsarana mandeha ny resaka hoe manao kolokolo ny fitsarana manao kolokolo ny domaine manao kolokolo ny douane amiko raha ohatra ka hiady momba ny kolikoly averina aloha ny atao hoe éducation civique ilaina ho an'ny fitaizana ny taranaka io maninona tsy mipetraka zany eto amin'ny tany sy mifanjakana satria
menatra anao éducation civique nefany a any amin'ny mpitondra ambony any a tsy mitsahatra manao kolikoly ameo karama raha ohatra hoe mpitsara nyresara satria tsy resaka amin'ny ohatra ny tontolo ny fitsarana ako a maavoka ameo karama dininy zay angamba le te frantsay tena mamoaka azy tsara ameo karama dininy ho an'ireo mpitsaratsika reo a ireo mpitsara reo a dia atsangano ny rafitra anankiray eo amin'ny fitsarana mba hahafahanay mpisolo vava mametraka ny etaetanay satria izay mpisolo vava hoe manerana Madagasikara efa nisy assise nataony ordre des avocats tamin'ny 2014 izy iny a name sosikevitra maro ny ordre des avocats hoe ahoana fomba ialana amin'ny kolikoly sady raha teo anisan'ny ady ataon'ny batonianay Hubert Larson zay zavatra zay hoe ady amin'ny kolikoly ao amin'ny fitsarana misy volavola kevitra maro be narosony ordre des avocats momba an'io hoe ohatra anankiray fotsiny hoe esorina amin'ny parquet ohatra ny mame décision momba amin'ny placement mandat de dépôt zany dia efa anisan'ny hevitra anankiray a hoentina miady amin'ny kolikoly tsy izay ihany fa maro be misy boîte à idée misy organisation atsangana mba hahafahan'ny avocat sy mpitsara fampidinika satria ny avocat nge be da be era Madagasikara niady koa zay tamin'izay fotoana zay hoe nitao anatin'ny CSM ny avocat dia nisy mpitsara anankiray zay hoe niady hevitra ary tena tonga fofona mihitsy tamiko hoe ny asan'ny CSM ngeka migérer carrière mpitsara dia ozy zay tamin'izay fotoana zay marina fa migérer carrière mpitsara fa amin'ny avocat ke afaka manolotra anareo hoe reto ny aretina misy eraky ny juridiction ara faritany satria isaky ny faritany misy avocat donc le fomba fanekena le fiovana rafitra aloha tokony dinihana voalohany indrindra faharoan'izay momba ny tontolo iainana ara-politika le andininy faharoa le teneniko teo hoe mba hampandroso an'ity fireneny ity dia aleo hijery tsara hoe karazan'olona ahoana no ilain'ny malagasy tonga dia boriky fotsiny le izy hoe tsy voatery hoe olona manana diplôma ENA sy ny karazana tsy any loatra ny ilain'ny malagasy aloha mariako aloha ilaina diplôma fa ho an'ny firenena malagasy ny ilaina dia filoham-pirenena manam-panahy averiko filoham-pirenena manam-panahy ahoana ny azahoantsika koa firenena vanina dia amiko mamaly sy manaraka ny teny reo député 73 reo hoe miala daholo aloha ny rafitra rehetrarehetra fa raha ohatra ka tratra déchéance ohatra président Rajaonarimampiana zay tokony androany le 10 mivoaka vitantsika eo moa ahoana satria mandeha émission zoma ty zavatra ty mety efa caduque ve ty resaky ty raha ohatra ka miala i président Rajaonarimampiana nefa ny ampiarina ny article 52 président Sénat no hipetraka eo président Sénat zay olona akaiky président de la République président Rivo Rakotovao izay lehibe any HVM ny machine électorale rehetrarehetra eo ampelatana mpitondra efa nisy installé tamin'ny 2013 tsy ahita mihitsy tsika eto Madagasikara ka hoe valim-pifidianana ekeny daholo be valim-pifidianana transparent valim-pifidianana inclusive zany hoe raha tena hanova ifotony n'ity fireneny ity tsika mandeha makany fivoarana dia alaotsika satria efa issu d'une révolution nge matoa ho atafavoaka déchéance raha amoaka ny révolution nanao an'io ka rehefa révolution no resahana zay magagana hoe président de la République te fa coup d'état ampafantaro aminy angambany hoe inona atao hoe coup d'état tsisy tafondro mipoka nge tao na manafika any amin'ny lapy diso ny tenao monsieur le président miteny hoe coup d'état fa ny tena marina révolution le izy miady amin'ny kolikoly rehefa révolution no resahana dia niisaka ny atao hoe juridisme dia ampiarina am'le hoe dialogue dia misy fifanarahana ara-politika apetraka za fa tsy juridisme foana napetraka dia miteny hoe zao ny rafitra atao mba isin'ny fifidianana malaky fa tsy hoe ianao transition 3 ans
tsy mety amin'ny Madagasikara transition 3 ans na heritaona fa vo mainka mampahatra amin'ny Madagasikara zany fa ajoroy aingana dia alefasy ny fifidianana. Amin'izao fotoan'izao ihany koa ireo solombavambahoaka ireo dia efa miteny an'izay hoe miteny ianao hoe mila fifanarahana ra politika efa misy ireo solombavambahoaka ireo tsy vonona ho amin'izay fifampidinian'izay intsony raha tsy miala tanteraka ilay rafitra misy amin'izao fotoan'izao dia iroso amin'ny gouvernement collégial manahoana indray ny hevitra matorana zao ny hevitra tokony atao gouvernement neutre. Zavatra tokony atao aloha dia io etaetam-bahoaka io aleo izy ifidy aleo ilatsaka daholo olona rehetra za tsy afaka iteny ihany tsy azona atao inclusif ala izy dia avy aloha ny vahoaka ifidy mba hoe fifidianana mangarahara avy amin'ny fony tiany dia hoe tena hoe satisfait mihitsy ny vahoaka amin'izay etaetam-bahoaka amin'izay kamiko zany hoe gouvernement de consensus ve sa gouvernement de technicien ve sa gouvernement militaro-civil ve fa ny tena hoe tena base n'le izy dia aloha atao gouvernement neutre le izy tsy hoan'ny atsy hoe olona tsy mpanao politika olona tsy hoe tanana politika hoe ty pro rajao na pro anna na pro zao na pro zao zay fahitako azy dia eo moa ny maramila araka fahitako azy koa censé je dis pas hoe neutre izy censé être neutre maramila censé être neutre ao koa ny ina moa izy ny ray aman-dreny ara-ampanahy izay efa nanao zavatra be dia be ho an-tany sy ny firenena sahala amin'ny FFKM ka ny ohatra ny fahitako azy dia araky ny voalazan'ny collègue koaty hoe oka isy tsy hoe miala dia miala effectivement mety hiala izy fa oka isy consensus mihitsy entre les vahoaka sy ny reparti ireo isy consensus mihitsy hoe zao natao fa araky ny voalazany raha ohatra hoe miala izy dia izy moa ty livre koto vaony no tsy maintsy miditra ny président Sénat dia vao maika koa tsy accepteny olona zay ny lalàna tsy mety zay ny lalàna fa amiko zany raha ohatra ka misy consensus dia afaka midéroger amin'izay lalàna mipetraka satria parti rehetrarehetra efa d'accord amin'io dia fahitako azy hoe aleo hiditra ny maramila sy ny FFKM ohatra dia mametraka gouvernement neutre je sais pas militaro-civil ohatra zany tsy midika zany hoe za tsy miteny hoe zany par perfection na zany parfait fa ohatra zay fahitako azy fa raha mbola ireo indray no miditra zany tsy ho faly misy parti politique maro hoe ahoana zay tsy tafiditra tsy ho faly ny sasany fa avy aloha reo hiditra dia ny ina moa izy ny tâcheny tena hoe devoir zany mission dia hoe olona tia tandrazana olona hitondra afa-tsy any amin'ny fifidianana dia ohatrany hoe ny zavatra rehetra en suspendevana ny zavatra rehetra tsy afaka zay gouvernement tsy fantatra na petite transition no tena hoe mety tsara aminy dia ireo zany no préparé manomana ny fifidianana zany eo anatin'ny sain dia tsy afa-tsy fifidianana aiza ho aiza indray ny seni ao anatin'izany ao anatiny ka seni ao anatiny mbola mipetraka daholo ireo zavatra rehetra fa arakaraka le fifanarana le consensus entre les partis zay no atao dia hoe ny zavatra tokony jerenareo tompoko ny zavatra tokony jerenareo dia hoe l'intérêt supérieur ny tena hoe tombontsoa ny vahoaka sy ny firenena tombontsoa ny vahoaka zay mampalay ny vahoaka zay mampitomany ny vahoaka zay mahatonga vahoaka mihazakazaka hoe reto aloha no hitanay dia reto no aranay satria mangataka izy ny alany ty président izy tsy navitana inona taminay fa tsy nitondra fa tsy fantrana dia le hoe atao le fifidianana ao anatin'izany dia izareo ihany ny fampiraharaha ohatra hoe ny hoe contrat rehetrarehetra en cours dia suspendevana aloha tsy afaka maka décision kosa aloha io fitondra gouvernement tsy afaka maka décision izy fa 8 ans ny contrat en cours dia réglena dolodony any question ny hoe manahoana ny gouvernement isorina ny gouvernement atao zao tsy fantatro zay ataony fa tena fahitako azy aloha dia izay hoe neutre tompoko aza-pidirana mpanao politika kalazalao anatin'izany gouvernement zany fa ianareo ihany no mahafantatra inona ny tokony atao mbola hoe grande ligne fotsiny zany fa rehefa aveo ngamany misy anapiko kely zany amin'le hoe ahoana ny atao amin'ny resaka fitondrana antytany sy fanjakana ty raha ohatra ka d'un côté raha jerena ny juridisme jerena ny lalàna jerena ny texte jerena ny constitution rehefa mamoaka ny HCC hoe
déchu le président de constater vacance de jerevana le article 52 fa tadifa ny article 53 rehefa jeriny lalantsika de hoe dans le délai de 30 à 60 jours zay lazainy constitution article 53 tsy maintsy manao fifidianana filohampirenena eo azany de fa manontany tena sahady hoe le CENI teo ho malimaraina ny teny fa hoe 29 août no anaovana ny fifidianana premier tour de name daty faharoa izy fararaka tamin'ny code électoral teo de mame daty izy zay tsy hitako zay antony iresahana ny daty iny satria ao arinany daty tokony anaovana fifidianana zany hoe miembotra zany daty fifidianana fantaniana mipetraka zany de hoe tadio tsara corruption termatsika indray andro zay nisy ministre ny affaires étrangères namoaka daty ny fifidianana any amin'ny aino amanjery vazaha de namoaka daty izy de niteny izy hoe Andriamatobarinjaka hoe deuxième tour dia atao 24 deuxième tour décembre alohan'ny noely kely izy zany hoe tia nylazaina de hoe efa nahita code électoral sahady izy hoe olany de olazaina fa hoe a deuxième tour une semaine ihany ny propagande tiako apetraka de hoe raha za ianao monsieur le ministre des affaires étrangères amin'ny démissionna satria efa teny zavatra tsy marina tsy araka ny constitution efa miteny zavatra amin'ny anticiper ny HCC ny anticiper code électoral zay nalefa teny amin'ny assemblée zany hoe tematsika corruption zay ny tiako lazaina raha ohatra ka tsy jery le lalàna juridisme zany tsika de manatona am'izay ako le teny madame Ramarson Arlette teo hoe consensus tsy mandeha naizany naizy ity fireneny ity raha tsy mifanaraka amin'ny atao hoe consensus nefa kosa eo tsy mampitovy anako sy madame Ramarson Arlette le hoe itsika nge ka tany démocratique raha tany démocratique zany no asina gouvernement militaire au civil de verina amin'ny atao hoe état policier tsika am'izay fotoa zay niembotra mety embotra ve zany le démocratie no resahana hevitra navokako iny fa mbola afaka velabelarina bebe kokoa tiako lazaina de hoe alao ivoaka ny didy zay ho lazainy HCC raha ohatra moa ka mandeha ara-dalàna tsisy corruption tsisy trafic d'influence tsisy concussion tsisy ninona tapitra androany ny délai 10 mai tokony amoahany HCC didy momba n'iny déchéance iny avy eo tsika mijery zany hoe ahoana ny tantarana an'ity andray ny article 52 ve sa anao consensus satria fantatra ihany koa fa tsy ilain'ny vahoaka koa ange président ny Sénat Rivo Rakotovao satria raha miala président Rajoanary Mampiana nefa ny président Rivo Rakotovao no atao eo mitovy ihany ange le izy satria olana mitovy ao ampelantanan'ireo olonareo daholo machine électorale rehetra tadidioko fa ao amin'ny CENI zavatra tokony jerevana raha ny lalàna ny jerena de ao amin'ny CENI de misy représentant ny présidence misy représentant ny HCC zay rehetrarehetra zay zany de mitarika itenenako hoe misy hovaina koa zany ny CENI tsy indépendant mihitsy ny CENI raha misy représentant ny présidence sy représentant ny HCC fa vetiny lehibe tiako tenenina ao anatin'izay de hoe alao ialantsika malagasy ilay transition lavabe ka mety ampiembotra ny fifidianana fa au contraire arany alao asina ny fifidianana anticipé de mijery gouvernement de consensus zay tena efa zatra raha fa eo mantsy mampatahotra ana am'teny madame Ramarson Arlette hoe raha miala ny tena mpanao politika sy ny rehetrarehetra lasa gouvernement mitavozavozana de consensus arany afaka tenia zay zavatra zay aleo amaly an'izay aloha ny zavatra tena tiako lazaina de hoe gouvernement neutre tsy mitovy zany tsy mitovy mihitsy zany gouvernement neutre za tsy miteny état policier jamais de la vie fa fantaritsika fa izy anoaro ho atsika tsy misy afa-tsy reo maramilo tsy izy no andidy sy anapaka ao fa izy société civile ao zay aloha voalohany faharoa
raha ohatra ka hoe élection anticipé mbola misy olona nge mbola tsy hilatsaka président république nefa mbola hoe na ny parti politique ny ara mbola tsy voatsangana akory na ny zatsy miteny manao propagande izy mais au moins mba misy parti politique aiza ny fotoana nanaovana an'izany satria izy efa nilazaina officiellement hoe le 28 les zavatra 28 novembre moa dia aiza ny fotoana ananganana an'izany aiza ny fotoana ananganana parti politique sy resany amin'ny vahoaka amin'ny olona miaro membre zany hoe anao zao zareo nefany efa depuis des années tsy menatra akory izy manao propagande eran'ny tanàna zany tsy manometsiny tsy manometsiny na izy amin'ny 13 miara dia efa manao propagande nge dia ny olona ny vahoaka tsy misy choix mihitsy ny vahoaka fa io no hitany ry mbola olona vaovao tsy fatany akory ahoana io na ahoana io fa io no hitany io ny miscande isan'andro amin'ny inona moa izy eo amin'ny 13 mai zao mamoaka ny rafaneva sy ny karazany mamoaka ny inona moa izy miaraka amin'ny mpihira malaza eran'ny anina dia ahoana ry olon'ireo ohatranitako hoe tsy mety zany fa ny anahy satria efa tena hoe 28 novembre le izy dia aloha 28 novembre ihany raha ohatra ka piariny ty déchéance ty ka déchu marina izy inona aiza ny fotoana iso préparevany ro olona reo hoe mbola voailatsaka be dia be mbola voailatsaka mbola misy tsy se prononcer mihitsy aiza ny fotoana anaovana izany raha ohatra ka hoe any amin'ny 29 mois de mai 2019 dia mbola roviny zany dia iza no hitondra dia ahoana fandehany zany kosa aloha tena impossible za aloha azafady membre enseni za anatin'ny expert atao enseni koa fa tena tsy azoko mihitsy ny position-nareo avec ces 3 dates est-ce que c'est une position politique politique avy ny tianareo atao fa tsy ny tombontsoany firenena tombontsoany vahoaka tokony hijerinareo zay koa nge na dia namoaka an'le zavatra nareo le décision finale tany amin'ny any dia misy tsy nafaly anay parce que be dia be ny zavatra hoe tsy nifanaraka tamin'iny fa débat tevantsika teny nandritry n'izay fotoana zay ka noho izany na nsenia ao anatin'io zany reto ohatrany hoe aro fa reto zany niasa hoe zao no tsy mety na nsenia araka le voalazanao teo hoe misy membre ny président mbola azo ovana nge zany raha ohatra misy consensus azo ovana zany raha ohatra hoe misy discussion entre les partis ohatra hoe asina conseil national électoral lo dia ireo zany miara-miasa miseny dia tsy maintsy jerena daholo hoe ahoana ny anivelana ahoana ny ato anatiny ahoana ny membre ny gouvernement solvena ve sa ahoana ao anatin'le consensus daholo zany zavatra zany zay fahitako azy tsy misy afa-tsy ny consensus tompoko na inikatra ny inkidona tsisy afa-tsy ny consensus et un gouvernement neutre bon raha ohatra ka hoe ao anatin'ny consensus misy milaza hoe allons andao ampidirina parti politique tsy mampaninana izy zany tsy zany hoe andidy an'izany fa zareo samisy no ahita zavatra solution amin'izany olana be deabe zany iverena kely ny teneny maître teo hoe tsy maleo tena ny seni zany hoe oravaina ihany koa ve zany ny seni anangana seni vaovao ve nefa ny ranona ny roso amin'izay afaka raha itaona ny afaka hikarakara fifidianana le hoe oravaina angambany mety tsy mifanaraka loatra amin'le hoe efficacité fa misy amboarina tanteraka zany manaraka ohatra amiko raha le président enseni eo efa zatra raha tsy hoe avocat dia izy avocat dia miaro azy tsy izay loatra fa ny zavatra takiany firenena dia zavatra tsy mitavozavoza alao ataon'ny olona efa mahay anazy fa ilana kosa le fehezan-dalàna mihitsy zany ohatra somary manahirana ny saiko hoe atao hoe indépendance eny nefa nahoana no mbola natao hoe misy olo tenany présidence ao misy olo tenany HCC zany hoe lié zany izy fa tsy indépendant am'izay fotoa zay raha ny fahazoko ny inambarany ramatoa lettre marson ihany koa dia tsy d'accord loatra amin'ilay sosikevitra voalohany seny izy hoe hoaroso amin'ny volana aogositra ny fifidianana manahoana kosa indray ny hevitra i maître kaskan'izay misy éventail ana daty nameny senia omaly maraina somary vo maraindraina ihany nandroso daty izy hoe 29 août misy avocat ao misy mpitsara tena mahay ao ary mpitsara efa zatra fifidianana satria tany ministère ny intérieur izy talohan'izay misy olona tena mahay lalàna ao satria niaratra lalàna niaraka taminay
mba tia antany tena ihany koa satria nokevitra ny madame Arlette Ramarsson hoe le daty le 29 fo miaingy amina texte inona satria ny texte raha constitution no resahana dia 30 à 60 jours à partir du prononcé de la déchéance du président de la République. Raha ny texte jerena dia androany 10 mai, 30 jours 10 juin, 60 jours 10 juillet. Aiza moa zany 10 juillet sy ny 29 mai miainga amina texte inona. Raha ohatra ndraika asorina le resaka juridisme miainga amina consensus avy aiza no foroniniza. Nefa kosa fanontaniana petrako dia hoe institution CENI inona mahatonga CENI ny avancé daty. Efa fatany sahady ve fa isy ny démission sa efa fatany sahady fa efa isy ve ny déchéance. Dia ahoana raha isy ara ny déchéance na isy ny démission nahoana mbola mametraka daty hoe any amin'ny 29 sa firy mai 2019 zay mifanaraka amin'ny etaeta madame Arlette Ramarsson nefa nitadidio tsara fa safady tsy niteny le hoe miembotra par rapport amin'ny 29 août ve ou 28 novembre ve amiko mety indrindra mba tsy ampitarazoka ny raharam-pirenena dia élection anticipée ihany no atao avelao ny gouvernement de consensus raha consensus no ifa ijerevana iconvoquer un électeur le plus tôt possible fa transition tsy mitondra firenena intsony mandeha makany amin'ny fampandrosoana. Iza dia mbola manizirizina fa fanitsakatsahana ny zony le olona ty latsaka sady fanitsakatsahana ny zony électeur satria ireo électeur ireo tsy mahafantatra izy ange rehefa hoe ifidy dia hoe reto daholy tompoko no ilatsaka président de république ka dia fidio zay tianareo amreto misasany zany tsy ho fantana aiza no afantarany olona anatin'ny 1 mois 2 mois tsy possible mihitsy zany ary zay tsy mahapossible ny déchéance koa satria après la déchéance dans les 30 jours au moins et 60 jours au plus tsy maintsy fidy président de république avao ohatra mampiomehy ihany zany hoe andeha dia aleo mihitsy tsymise présenter zay ny tena fa fahitako anazy dia zao fahitako anazy dia zao efa fatapoko fatapirenena fa ny 2018 amin'ny tantara-pirenena amin'ny Madagasikara dia efa karazana charnière anankiray amin'ny tantara-pirenena satria 2018 dika 2018 dia tapitra mandat présidentiel 2019 efa prévu zany hoe misy élection présidentielle 2018 zange tsy mandany zany fa misy olona hoe au dernier moment il se présente zay vont se décider hoe za mahafantatra olona très proche hoe zao izy vont se décider hoe le mois prochain ngamany andeha ilatsaka ka zegny tsy mety dia na hoe mbola mety tsy mety aminao fa am'zany hoe ohatra hoe zay zany na misy koa vont se présenter ta mois de janvier na février na mars dia ahoana zany ro olon'ireo reo panoplie je dis bien panoplie na olona dia ilatsaka moi reo olo amin'ny andro amin'ny fitondrandreo sy zay mitabataba amin'ny any efa fantatry ny olona reo misy parti be dehibe politique efa fantatry ny olona reo fa misy kosa mba manana etaeta hoe zahay dia ifondeny parti politique eo mpanovana azy zahay dia izahay te option te hoe iseho amin'ny vahoaka fa hoe zao ny vina mba entinay projet de société entinay justement projet de société entinay nefa tsy anam-potoana izy anangana amin'ny partiany satria mbola vaovaovao izy be dehibe ngeny olo oatra zany ary be dehibe za mahafantatra be dehibe mihitsy mbola vo anangana vina izy mbola vo anangana amin'ny parti politique izy dia enao tonga dia taponao amin'ny 29 film na dia tonga dia fatao le izy ohatra mampiomehy azy zany aloha tsy mety zany dia aleo mihitsy hoe tsy mise présenter zay tena marina mba fahitako anazy nay dia zao inona mahatonga Madagasikara tsy mandroso satria filohan'ny république zay nandeha teo dia lasa filohan'ny république de circonstance par défaut alors manitsahivina fa par accident raha monsieur le président Rajaonary Mampianina ange lasa misalotra le président satria nampiny mapary izy ho lasa candidat nampiny mapary izy volany fa tsy nanana projet de société zany mihitsy Rajaonary Mampianina tsy nanana zany izy tao anaty volany nahita zany ohatra zay ny filohan'ny république tany aloha tany Madagasikara amin'izao fotoana zao raha tena te androso Madagasikara
dia olona efa nivonona ny olatsaka président de la république amin'ny 2018 zany hoe manana projet de société, manana programme politique. Tsy afa ny atao hoe président de la république dia olona manao politique. Amiko olona manao politika dia tsy maintsy manana base, ressources humaines, tsy maintsy manam-bola etsehana, tsy maintsy efa volany amin'ny vola izy ary tsy maintsy manana projet de société. Rehefa tsy ananan'ireo anankitelo ireo dia tsy tokony hanao politika izy indrindra ka hoe ilatsaka président de la république. Mila fiomanana zany milatsaka président de la république. Tsy zany mihitsy ny tiako tenenina, tsy zany mihitsy fa ao anatin'ny sainy zany hoe efa manana projet reo olon'ireo ilatsaka izy, fa tsy zany mihitsy ny tiako tenenina, tsy zany mihitsy fa hoe ny ao anatin'ny sainy dia efa hoe officiellement 28 novembre dia efa manao programme izy. Rehetra efa manao programme bien avant 3-4 ans avant. Fa rehefa manao programme izy eto katreto zany dia zao eto katreto efa manana vinana izy, efa manana projet de société izy, efa manangana izy. Fa ny anazy zany efa étalé jusqu'au hoe 28 novembre tsy maintsy hoe se présenter tsika. Ary olon'ireo zany efa hatramin'ny ela mihitsy efa mikotroka ny zavatra io fa tsy hoe tiako lazaina amin'izany tsy hoe io hoe rolo rehetra dia latsaky non c'est pas ça. Fa manana vinana sy rehetrarehetra izy fa dia hoe ahoana ny programmany. Dia io programmany io tonga dia hoe borqué daholo ahoana filaza simba daholo ny programme amin'izany zavatra zany. Raha ohatra ka hoe ataony amin'ny mois de année 2019 tsy mampaniny zany mbola manana fotoana izy. Fa dia hoe tonga dia arrêténao hoe amin'ny 29 mai moa lazainy teo no atao na hoe après d'échéance. Na après d'échéance hoe mois 10 juillet au plus tard. Ohatra zany tsy mety mihitsy zany. Zany nefa mahita hoe ny olona ho filohan'ny république dia tokony efa professionnel en politique zany hoe olona professionnel zany dia efa mahay miprévoir ny accident de parcours. Ny accident de parcours zany politiquement parlant vao miainga mihitsy ho président de la république ka tsy manaraka ny article 54 ohatra manitsakitsaka foana ny constitution dia efa tokony miprévoir le olona io hoe misy crise aneriana any mety androdana anazy. Eny fa ny nazy efa misy officiel raha miprévoir incident de parcours azy izy tsy mampaniny zany fa ny azy officiel dia hoe 2018 na misy ary incident de parcours. Je sais pas si je sais. Sao dia mbola hiteny ary madame Ramarson Arlette tsy miomana koa le olona amin'ny vola satria avancé. Tsy any resaka hoe tsy miomana amin'ny vola tsy any resaka hoe efa hoe il y a déjà un cadre juridique officiel hoe amin'ny novembre. Dia any resaka hoe bon zay efa manana vina efa manana zao dia ahoana zany no établissé comme les andro les mois sisa tavela. Zeny amin'ny tiako lazainy. Fa tsy any eo amin'ny resaka an'izay fifidianana izay koa tsika ny mila fanabeazana momba ny fifidianana bebe kokoa ny vahoaka malagasy satria itsika ve tsy haiko nareo raha mahita an'izay ihany koa fa ohatra ny malagasy dia tsy dia izay olona fatapatany ihany fatapatany ty ohatra ohatran'izao ty mety amiko ty tsy mety amiko no zao anton'izao no fidiany zay. Eny le vahoaka koa nge mato ty Madagasikara ty tsy mandroso tsy tokony toraka foana any amin'ny mpitondra ny fahadisoana rehetrarehetra fa itsika malagasy araka le teny teo nge mila koa mila taizany io amafisy foana le droit civique io ampianary le vahoaka ampianarina vahoaka taizana amin'ny vahoaka amin'ny raharam-pirenena taizana amin'ny vahoaka amin'ny fiainana andavanandro. Amiko zao ohatra jerevako ny zava-misy ao Analakely tena korotana be io tsy voatery le mpitondra ny tanàna ny diso amin'io misy partage de responsabilité fa le vahoaka mihitsy madira tsy mety ho taizana le mpivarotra zany tsy mety ho taizana fa tsy mijanona hatreo amin'ny mpivarotra rehefa fomba fandinihana le hoe inona malakorotana tanàna Antananarivo fa le mpividy ihany koa les usagers manodidina zany hoe misy rafitra tanatohatra maromaro tokony taizana le vahoaka mividy le mpivarotra sy le mpitantana zany hoe daholo be zany no tokony ho taizana ao anatin'ity firenena malagasy ity fa tsy voatery hoe le mpitantana hatrany les gouvernants et les gouvernés tsy maintsy taizana. Ny tiako ampita amin'izany ampiady amin'ny kolokolo ity dia tsy maintsy mila fitaizana be dia be. Tsy maintsy mila sensibilisation formation amin'ny citoyen azy ary indrindra amin'ilay hoe izy andeha fidy fa tsy hoe mahazo t-shirt sy mahazo anina dia hoe ianona fidiko na mahazo vola fa mila fitaizana araka ny voalazana
ary zay ao anatin'ny j'insiste beaucoup parce que hoe amin'ny lutte contre la corruption 2018 de zahay tena hoe efa nanomboka zay tsy misy politika tsy misy nino ambadika fa ONG dolodolo miara-miasa aminay de ty zany hoe mba hoe anisan'ny tianay apetaka eran'ny Madagasikara amin'ny tomobile rehetrarehetra hoe okizay ny kolikoly am'izay rehefa tonga le polisy ka andeha angataka vola de io fotsiny tendrenareo amin'ny tananareo io de tsy sa izy angambo fa de zay zany no anatin'ny be de be ny programme anay betsaka tsy de le hoe préparation na présidentielle tsy any mihitsy fa hoe anao ohatrany any Rwanda hoe raha ohatra ka tafavoakytsika amin'ty hoe okizay ny kolikoly anisan'ny firenena matanjaka antsika zareo ny tsy manana inino ao anatin'ny taniny tsisy inino tsika manana andretrarehetra volamena andretrarehetra nanantsika daholo miampan'izay anga mandeha firenena matanjaka indrindra eran'izao tontolo misy anapiokely tokoa ny marina fa okizay le kolikoly araka ny teny madame Arlette Ramarsson teo fa tokony hita amin'ny président de la république tsara ny zavatra nationaux iny satria rehefa mananao kabary izy ao aoriana 21 avril de fampakarana ny karaha mampiasa 8% no nataony izay tsy mifanaraka mihitsy amin'ny tena lalàna misy tantsy-fanjakana fa any amin'ny 26 juin no tokony anao andrenina any amin'ny fampiarabana voalohany taona ary tsy ao anatin'ny ny loi rectificative na budget amin'ny fanjakana mihitsy 8 io tsy zay zany hoe tsy hain'le président de la république mihitsy zany le mitatana an'le firenena fa tady anao an'le hoe corruption amin'ny mpiasa-panjakana izy amin'iny le 8% iny aizara zany ny fomba fitantanana ny firenena ity amiko raha corruption ny thème tena be da be zay corruption zay nandritra ny fitondran'ny président Rajoelina Mampianina raha ohatra ka ivoaka ny déchéance tsy fantatra zay avoakany hoe fa raha za izy no reo zavatra ny tany isaiko maro reo kolikoly alao mametra-pialana izy zay manapetra ihany koa ny fotoanantsika eto anatin'ny fandaharana ankitsy-po mamerina ny fankasitrana anareo izay nanaiko vahiny ny fandaharana Androany Ramatoa Arlette Ramarsson mpitsara raisam-pirenena sy Andriamatoa Maître Aja Rakotoson mpisolo vava ary manaraka akaikany koa ny raram-pirenena hita maneho hevitra amin'ny fahitalavitra samihafa teny farany avy aminareo vahiny saina tombokantsika eto amin'ny Ramatoa Arlette Ramarsson de miantso vahoaka malagasy aho hoe maiza fidy tompoko fa eo ampelantananareo no avy ny firenena ezanany hoe tsy ho isiny kolikoly ny oezanany hoe fifidianana marina mangarahara ary tena avy amin'ny fonareo avy amin'ny safidim-bahoaka tsy ho hitsakitsana mihitsy ny zonim-pifidy zay no fanrinay ary koa mbola mametraka izay le hoe ady amin'ny kolikoly tompoko nisy firenena anankiray faran'izay mahantra indrindra kanefa izy voalohany eran'ny Afrika amin'izao fotoana izao ary matoky sy mpanantena fa raha manaraka ny ohatra ny tany io tsika dia anisan'ny firenena matanjaka indrindra ary voalohany eran-tany sotra tompoko ny loha-hevitra noresahana androany dia hoe kolikoly eo akaiky eo zany dia miteny hoe ho anareo HCC apotreo tokoa fa tsisy ny kolikoly androany lakamisy 10 mai satria moa alefa émission zoma ty zavatra ty apotreo fa tsisy ny kolikoly ary tena texte marina no appliquenareo ny article 167 sy manaraka eo avoay le déchéance zay lazay ny constitution eo akaikin'izay ihany koa marina ny teny madame Arlette Ramarsson hoe tokony aparitaka hoe aoka ny kolikoly fa amiko nijaly ny vahoaka noho ny kolikoly ataon'ny mpitondra fanjakana dia miangavy mba tsy hitohizan'le fijalian'ny vahoaka ihany koa aloha ngamba ny mandray fepetra feno fahendrena io foana no averiko io rehefa teny amin'ny tele ohatrany hoe mandray fepetra enjana feno fahendrena monsieur le président de la république Rajoelina Mampianina mametrahinao fialana zay angambany dia izay ihany koa toko lasy toko vavy no entina indray manakatinao tanteraka ny fandaharana ankitsy-po tamin'ny ity androany ity isaorana ihany koa isika ny atokantrano izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana ianareo ihany koa izay manjoy amin'ny alalan'ny YouTube sy ny tranokala tv.com.mg manerana izao tontolo izao veloma tompoko